Na ny hira aza dia mitovy. Misy ny hira tena malagasy voadika norveziana ary ny hira norveziana voadika amin'ny fiteny malagasy. Ny pastora sekretera jeneraly NMS Efray Hozebino nitory ny teny teto izay nalaina tao amin'ny filazantsarany Mathio 7:5-20 ka hatramin'ny 20. Nalainy ohatra tamin'izany lehilahy iray manana fiainana kristianina tamin'ny fahatandrony kanefa tsy vitany nanaraka ny sitrapon'Andriamanitra. Ahoana hoy izy ny fomba ividianana ny lanitra? Tsy iza io fa i Lutera. Hade gått till mässor och var väl bevandrad i kristen tro. Nanana programa tsara ho azy ny dadany eritreretana fa andinka ny lalàna ka mety ho lasa olona mahay lalàna izy. Kanefa ny fantaniana nipetraka taminy an-trany dia ny fomba ahitana Andriamanitra be fahasoavana. Nandika ny Baiboly Lutera dia tonga ny andro anankiray nandiniany manokana ny testa ao amin'ny Romana toko voalohany 5:40 hatramin'ny 5:70 dia tafalatsaka tao aminy ny foto-kevitra vaovao hoe tsy vitan'ny tena ny mamonjy ny tena fa fanomezana lehibe ny ahafahan'ny tena hiaona amin'Andriamanitra. Nazaka Lutera ny mieritreritra fa tsy maintsy miezaka andraisana ny fanjakan'Andriamanitra ary ny finoana tao amin'ny fiainany dia ezaka sy asa hatrany hatrany. Mitovitovy amin'ny ramatoa izay ndaza mino aho dia miazakazaka atao an-drano izy dia rehefa tafalatsaka lalindalina ao anatin'ny rano izy dia zao nataony zay tokoa no ninoako. Ny teny tao amin'ny Efesiana 4:15 ka hatramin'ny 20 izay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy fa fahasoavana no namonjena anareo amin'ny finoana ary tsy avy aminareo izany fa fanomezana avy amin'Andriamanitra. Tsy avy amin'ny asa fandrao isy irehare fa asansika voaforona tao amin'ny Kristy Jesosy mba hanao asa tsara izay namboarin'Andriamanitra rahateo mba andehanantsika ao aminy. Teny izay manambara ny amin'ny fahasoavan'Andriamanitra. Ho an'ny maro anefa hoy ihany izy dia misy hevitra hafa koa. Hoy Paoly manontany, azo atao ve ny manota dia mahazo fahasoavana ihany? Tsy izay noho izy hoy ihany ny mpitoroteny. Tsy ilain'Andriamanitra ny asa ataontsika ahazoana famonjena. Ahazoantsika tsara ny hoe tsy ilaina ny asa tsara amonjena antsika. Tsy ilain'Andriamanitra ny anaovantsika ezaka hanomezany antsika ny fiainana vaovao. Ny namantsika kosa, ny olona manodidina antsika dia mila ny asa tsara, mila ezaka tsara avy amintsika. Miresaka voatsara ny teksta izay anjarantsika. Moa mamokatra voatsara ve isika? Ny voatsara dia tsy hita taratra ety ivelany, sy fitondran-tena miavaka ety ivelany. Ny voatsara dia hita amin'ny fiainan'ny olona ao anatiny. Voan'ny fanahy hoy ny Baiboly, fanetretena, fahasoavana, fitiavana sy ny sisa. Ny teksta anjarantsika dia mampitandrina ny amin'ny fisian'ny mpaminany sandoka. Manana ny akanjon'ondry tsara tarehy ny mpaminany sasany kanefa tsy manana voatsara. Ny zava-dehibe hoy ihany izy dia ny fampitandremana mba handraisana fahasoavana amin'Andriamanitra ary hananana fifandraisana tsara amin'ny olona mba hisehoany voninahitr'Andriamanitra amin'ny fiainantsika tsirairay.
nofarana tamin'ny fandraisana fanasan'ny tompony fotoana teto ny Alahady. Niarana anatona ny latabatra masina ny Norvégiana sy ny Malagasy ho mariky ny fiombonana masina ary niarana andray ny famelan-keloka avy amin'ny Jesosy. Filohan'ny FLM sy ireo pastora Norvégiana no niarana natanteraka ny fampandraisana teto. Fa amin'izao fotoana izao, izao Alahady izao dia ny ray teto na isika izany fiangonana Luterana Malagasy sy nireo misiona Norvégiana. Ka amiko aloha toko dia fifaliana lehibe satria membre amin'ny fiangonana Luterana Malagasy koa izahay izay avy any Norvezy. Ka zava-dehibe tokoa izany fankalazana sobila izany. Tanao fa nahatongavana misionera hatramin'ny ela mandraka androany dia tsara ny fiara-miasa. Ary ataoko zavatra anankiray angamba izay hitako amin'ny sekoly fambolen'ny fiompiana anankiroa iaransika malala atao Montsoa sy fihaonana sy ireo asa maro samihafa dia misy Norvégiana tonga manampy eto izahay atao hoe sekoly sakaisin'ny sekoly ohatra manampy sekoly Tomoso sy fihaona fa ao ny asa hafa koa ara-pahasalamana ary indrindra koa ny raha ny fitorian'ny filasantsara no jerena. Pastora anankiray Malagasy satria nisy atelier teto Lovasoa tamin'ny henandro lasa teo mikasika ny roa sekoly anankiroa dia hoy ny pastora anankiray hoe ny fiara-miasa amin'ny Norvégiana sy ny fiangonana Luterana Malagasy hoy izy mandra-pahatonga an'i Jesosy indray. Zay lazay. Ka izay no azo lazaina kendrenany aminay koa tsy ho tapaka ny fiara-miasa fa ho tohizana hatrany hatrany. Ary ny toriteny teto androany dia Efesiana toko 2:10 manao hoe asany isika voaforona tao amin'ny Kristy Jesosy mba hanao asa tsara izay namboarin'Andriamanitra raha teo mba handehanasika eo aminy. Dia ao isika Malagasy sy Norvégiana miaraka amin'izany asa goavana izany. Ianao efa nipetraka teto Madagasikara taloha? Ia, tonga taty zahay tamin'ny 1997. Aminareo reto koa manahoana ny lanja ny fiangonana Luterana Malagasy? Zava-dehibe ny mahita ny fandrosoan'ny fiangonana Malagasy. Ary henoko fa raha isan'ny fiangonana eran'izao tontolo izao dia ny fiangonana Malagasy no mandroso indrindra. Ka fifaliana aminay ny mahafantatra sy miasa tamin'ity fiangonana ity. Isaorako n'Andriamanitra izany ary isaorako ny mpiara-miasa maro eto Madagasikara. Fifaliana lehibe ho an'ny Norvégiana ny nahafahany naneho ny fitiavany ny fiangonana Luterana Malagasy ho an'ny filohan'ny FLM dia toy izao kosa no nambarany mahakasika ny fiaraha-miasa amin'ny Norvégiana. 17 taona no nahatongavana eny Mesy teto Madagasikara. 17 taona ny iorenan'ny fiangonana Luterana Malagasy. 17 taona ny arahana ny asa. Zava-dehibe amin'izy ireo zany dia nisy Norvégiana ray isan-taona natao kaonty 17 izy ny tonga teto amin'izao fa 17 taona izao. Sarobidy loatra amin'ny FLM izany. Ary izay no nampitahako hafatra lehibe tamin'ny fandraisam-pitenenana tamin'ny fivoriam-benirana amin'izy ireo hoe efa niarana nomboko tsika ary miaraka manohy tsika dia hanatanteraka ny baikon'i Jesosy
amin'ny fitorinan'ny filazantsara ho an'ny olombelona rehetra, amin'ny fiahinan'ny olona manontolo, tena saina sy fanahy, hijery akaiky ny lafin'ny tontolo iainana, hiara-mandray an-tanana ny ady amin'ny tsy fahamarinana ara-tsosialy. Fanamby lehibe tsy eo ampelantanan'ny NMS ihany zany, fa fanamby lehibe koa eto ampelantanan'ny FLM. Mpiaradia efa ela ary mbola hiaraka maharitra ny NMS sy FLM. Varavarana misokatra lehibe ho an'ny 500 taona ho avy amin'ny réformationna izao tsarovana eto zao, 50 taona ho avy amin'ny fiarahan'ny FLM sy ny NMS. Dia hoy zaho hoe sambatra ry zareo nanatrika an'ity fotoana ity, fa sambatra FLM izay soloanay tena manatrika an'ity fotoana ity, faly sika rehetra. Ny tolakandro ny Alahady dia niainga avy teto amin'ny Lovasoa ny délégation norvégiane izotra ho an'ny Betafo ny dia teny an-dalana dia nampahafantarina ireo norvégiana voasambany tonga teto Madagasikara ireo dia an-tanany norvégiana teto toy ny lycée Mangarivotra, ny fiangonana Masina Andrainy izay tazana amin'ny lalana makany Betafo iny. Nahoana tokoa moa no hoe Betafo satria tao Betafo no nitorian'ny norvégiana amin'ny filazantsara voalohany sy nanaovan'ny batisa voalohany tamin'ny taona 1770. Arak'izany mamin'ny norvégiana fatratra ity toerana ity, betsaka koa ny fahatserovana misy eto ho azy ireo. Io tazantsika io ny fiangonana izay vao nasipana-vozana handraisana ny jobily lehibe dia ny jobily fa 50 taona ny FLM izany. Eto ivelan'ny fiangonana kosa ireo fasan'ny misionera ny asa taty ka maty teto Betafo. Io amoron-drano ny tatamariny io kosa no sehatra maitso izay an'ny Loterana anatanterahana ny fivoriana masina. Eto no anaovana ny fankalazana ny jobily amin'ny manaraka. Nitsidika ny lycée koa ireto vahiny, anisan'ny kelezan'ny norvégiana aina ny fampianarana. Nampalahelo azy ireo ny nahita ity trano iray ity efa tsy azo ampiasaina intsony ka dia nanao rakitra ry zareo hoentina hanavozana ity trano ity. Ombieny moa dia namantatra ny manodidina ity toerana ity ny vahiny tamin'ny alalan'ny fanazavana izay nentina Andriamatoa ary Elbake. Tahaka ny ahoana ny lanjan'ny FLM eo amin'ny NMS. Fiangonana norvégiana dia ny atao hoe ny fiangonana tsy norvégiana voalohany amin'ny tantaran'ny Norvége, ny FLM. Ny fifandraisan'ny roa tonta dia efa naharitra ny 100 taona, norvégiana maro amanjatony no niasa teto, ary rehefa niverina dia ny tantara nitondra ny hafatra mahafinaritra avy eto, ary ankoatran'izany lehibe ny fiangonana koa hitanao zao, fa na dia lehibe aza ny fiangonana Loterana norvégiana, mihoatra lavitra ny membre ny FLM no toy izay ny membre ny fiangonana norvégiana. Faharoa dia eo amin'ny sehatra international dia hitanay fa mandray anjara lehibe amin'ny communauté économique ny fiangonana Loterana eran-tany, ny FLET, ny FLM, ary membre ao rahateo ny fiangonana norvégiana. Ary ny fahatelo dia misy inspiration, misy hery azonay vazaha raisina avy eto satria amin'ny lafiny sasany tsy azo lavina fa mihena ny isan'ny kristiana mpivavaka any avaratra any. Kanefa eto dia tsy izany. Ka noho izany tonga eto zahay mba mitady hevitra, mitady fanavozana, mitady fampirisina amin'ny asa izay mbola miandry anay. Taorian'ny fitsidiana natao moa dia nizotra ho any amin'ny fiangonana avokoa hisaotra sy hideran'Andriamanitra ny amin'ny nahatrarana izao fotoan-dehibe izao, indrindra ny amin'ny nahafahana nitsidika ity toerana manatantara avokaviky ny FLM ity. Ny rahabany vahiny ny pastora ao an-toerana raha nandray fitenenana naneho ny hafaliany amin'izao fitsidiana izao izay antenaina hitondra aim-panahy ho an'ny FLM eto Betafo.
la laïcité